Mety ho tratry ny andro any an-dranomasina ny talata 9 jona 2026 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alarobia 10 jona 2026 amin'ny enina ora maraina. Samia mailo sy mitandrina hatrany isika mpampiasa ranomasina na tsy misy azy ny fampitandremana amin'ny haavon'ny alin-drano. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, andrahona mitsitokotoko, ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onjy 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, hanorana tandrifindrahona Mahalana, ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora indraindray. Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onjy 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Manoratra ny Taolaniaro, hanorana tandrifindrahona mety harahi-kotroka. Ho avy avaratra na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora indraindray rehefa manalavitra ny morontsiraka. Hiodina ho avy andrefana izany amin'ny fisasan'ny fe-potoana ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onjy 2 metatra, isan'ny avy atsinanana. Taolaniaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, hanorana tandrifindrahona. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Anonjabe na ahery ny ranomasina. Haavon'ny onjy 2 hatramin'ny 2,5 metatra, isan'ny rano avy atsinanana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Hanorana tandrifindrahona vitsy. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo kosa amin'ny fisasan'ny fe-potoana ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onjy 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Hanorana tandrifindrahona vitsy ny any amin'ny tapany atsimo, indrindra ny alina. Andrahona mitsitokotoko ny any an-kafa. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny-mpanonja ranomasina. Haavon'ny onjy 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Andrahona Mahalana. Ho avy andrefana na atsimo andrefana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo kosa ny maraina ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny-mpanonja ranomasina. Haavon'ny onjy 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra manakaiky ny tanjona Bobaomby ka ho folo hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo na atsimo andrefana kosa ny any an-kafa ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny-mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onjy 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Anonjabe rehefa manakaiky ny tendrony avaratra ka hanodidina ny 1,5 metatra ny haavon'ny onja.